fanjakan'ny tompony fiainagna mamonjy mahery zay tonga nagnavotra atsika ny fideragna no mendrika mpamonjy atsika azavoly amin'izagny izy koa mbola misy fahignana de raha o jesosy fanjakan'ny tompony fiainagna mamonjy mahery zay tonga nagnavotra atsika ny fideragna no mendrika mpamonjy atsika azavoly amin'izagny izy koa mbola misy fahignana raha o jesosy fanjakan'ny tompony fiainagna mamonjy mahery zay tonga nagnavotra atsika ny fideragna no mendrika mpamonjy atsika azavoly amin'izagny izy koa mbola misy fahignana raha o jesosy fanjakan'ny tompony fiainagna mamonjy mahery zay tonga nagnavotra atsika ny fideragna no mendrika mpamonjy atsika azavoly amin'izagny izy koa mbola misy fahignana alotsika jiaby iteran'i jesosy fazara ataony mihira miterazy alotsika jiaby iteran'i jesosy fazara ataony mihira miterazy alotsika jiaby iteran'i jesosy fazara ataony mihira miterazy alotsika jiaby iteran'i jesosy misy asambaragna miambigny anao agnoagny ataova tsara ny asa ombany finoagna azavoly amin'izagny izy koa mbola misy fahignagna tsy mbô very maigny manompo an' jesosy fa misy asambaragna miambigny anao agnoagny ataova tsara ny asa ombany finoagna azavoly amin'izagny izy koa mbola misy fahignagna jesosy fanisa samarana miambigny anao agnoagny ataova tsara ny asa ombany finoagna azavoly amin'izagny izy koa mbola misy fahignagna tsy mba very maigny manompo an' jesosy fanisa samarana miambigny anao agnoagny ataova tsara ny asa ombany finoagna azavoly amin'izagny izy koa mbola misy fahignagna Let's get
ZFLM siny radio teny fiainana FM 91.2 dia faly manolotra anao ZFLM folo taona. Tsika toshiny manodidina efa enao ve ny vaovao tonga ilana andrasantsika hatriny zindrakira ara-pirazany tsara miafaka ho toto sany antsaminon'ny Kristy avy amin'ny FLM Masona tao izany teo tanterainao amin'ny akany polisisy tanambao iosy alahady fa fitony volana novambra raiky amby roapolo sy arivo avy izao amin'ny rora sasany tsy diso viti-pidirana 2 arivo ariary fanasana ray alina ariary ho an'ny olondroa amboarana ny programanao fa se manokana nomanina ho anao io zay hanehoana ny hira nafantaranao ny amekry hatram'izay sireo hira vaovao sambasamba toy laika hararoty kene hararotiny ano tongava maro fa mikry manao raha io olay empanay ho azonao mifampinaretana jio ratsakany zay kene tsika misaotranao indrindra zahay Andriamanitra rayo no ny abe indrindra fonao atratraranay izao fotoan-dehibe fankalazana ny fahafolo taona ny zanaky ny fiangonana Luterana Malagasy. Misaotranao no ny tombonandro nomenao anay. Misaotranao koa anomezanao ty fotoana ity andrenesanay ny teninao zay hitarihanao anay amin'ny fahalalana ny sitraponao amin'ny fandraisana ny hery hanomponanao indrindra fahananana fifaliana sy ny fisaorana. Dia taio indrindra ny tenao zay ambara amin'ny olona tsirairay avy zay handray zao hafatra izao. Nao ny asa ry fanahy masonao ary mamindrafo amin'ny rehetra anao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Voalohany indrindra dia miarahaba antsika rehetra zay mpanaraka izao fandaharana izao, indrindra fa mametraka fisaorana manokana amin'ireo tompona anjara amin'ity zanaky ny fiangonana Luterana Malagasy ato amin'ity serasera ity. Ao anatin'ny fankalazana ny fahafolo taona isika ary ny toriteny no anjara zay nomen'izy ireo amin'izao fotoana izao
zay hitantsika ao amin'ny Kolosianina toko voalohany, ny 9 hatramin'ny 4:10, zay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary noho izany zahay koa hatramin'ny andro nandrenesanay dia tsy mitsahatra mivavaka sy mangataka ho anareo, mba ho fenona fahalalana tsara ny sitrapony anareo amin'ny fahendrena sy ny fahazavantsaina rehetra avy amin'ny fanahy, mba handehananareo miendrika ny tompo, hanaovana ny sitrapony amin'ny zavatra rehetra, dia mahavokatra amin'ny asa tsara rehetra sady mitombo amin'ny fahalalana tsara n'Andriamanitra, ary ampahatanjahana amin'ny hery rehetra araka ny hery ny voninahiny ho amin'ny faharetana rehetra sy ny fandeferana amin'ny hafaliana. Ka misaotra ny ray izay ny ampahamendrika antsika hananjara amin'ny lovan'olona masina eo mazava, sady nafoka antsika tamin'ny fahefanomaizina ka namindra antsika ho amin'ny fanjakan'ny zanany malalany, zay ananantsika fanavotana dia ny famelana ny helontsika. Amen. Ny zavatra hita alohan'ny idirantsika famabasana ny toriteny dia ny amin'ny Kolosia manokana, zay novantany nyty epistilité, dia nahitana karazan'olona samihafa, maro karazana, kolon-tsaina samihafa, misy karazam-pivavahana samihafa hita tao ny fivavahana jiosy, fivavahana amin'ny anjely, fivavahana jentilisa samihafa tao, ny fangaro tao aby. Ary ny zavatra hita dia zao, nisy ny fampirafesana Andriamanitra amin'ny fivavahana, syncrétisme no ilazana izany. Zavatra nisy tao Kolosia zany, fa ny kristianina zay tao amin'ity toerana ity dia saika kristianina avy amin'ny jentilisa ny ankabeazany. Kristianina avy amin'ny jentilisa, zany hoe avy amin'ny jentilisa ny fiaviany, ny aina tamin'ny fahajentilisana ka tonga ho kristianina. Raha jerintsika tenin'Andriamanitra alohaka izao teny izay anjarantsika izao, dia zao ny zavatra hitantsika ao. Velom-pisaorana Paoly, noho ny finoan'ny kristianina sy ny fitiavan'ny olona masina, mino an Jesosy izy ary tena niaina tamin'ny fitiavana ny olona masina. Velom-pisaorana i Paoly, ary nambarany amin'izany teny izany, dia noho ny vavaka izay nataony ihany nahatonga izany. Fa eto, rehefa naheno tatitra izay ndesiny Epafra, i Paoly dia hitany fa tandindomin-doza ihany ny fiainana kristianina. Tandindomin-doza izy satria misy fampianaran-diso tao amin'ity toerana ity. Be ny fampianaran-diso tamin'izany, ary nanjaka izany atao hoe gnostisisme zany, resaka fahalalana, filozofia, araka izay efa nitanisaina teo, fivavahana maro samihafa. Manoloana izany no nanehon'ny Paoly, indrindra fa nandraisany ny resaka eto hoe vavaka izay nataon'ny Paoly. Io ny hitantsika eto, vavaka nentin'ny Paoly ho an'ny kristianina, sy ny tany Kolosia ihany, fa ho antsika koa izay mihaino izao tenin'Andriamanitra zao, ho antsika koa izany. Ka ao anatin'ny vavaka izany dia ahitantsika zavatra telo lehibe izay finosiny vavaka izay nataon'ny Paoly tamin'izany. Ny voalohany dia zao, ny vavaka Paoly, mba ho feno fahalalana ny sitrapon'Andriamanitra ny kristianina. Io ny vavaka izay nataon'ny Paoly, fahalalana ny sitrapon'Andriamanitra. Ary izany dia tsy hafa raha ny testamenta taloha sy ny testamenta vaovao no resahana dia zao, rehefa miresaka hoe fahalalana ny sitrapon'Andriamanitra dia mifototra tanteraka amin'ny fahalalana an'Andriamanitra izany. Tsy maintsy mahafantatra an'Andriamanitra aloha. Saroantsika eto, nandehanan'ny Paoly ho any Damaskosy. Amin'ny lalana izay mankany Damaskosy izy, andeha hanenjika ny kristianina izy, dia tamin'izay fotoana izay no nisehoan'i Jesosy taminy, lavo Paoly, rehefa lavo izy, nanambaratena Jesosy taminy hoe, zaho no Jesosy izay enjehinao. Tamin'izay moa ny fanontaniana napetraky Paoly, izy moa no tompo, satria tsy fantany. Ary zay nanjeha ny kristianina, fanambaran Jesosy mazava hoe, izaho no Jesosy izay enjehinao. Fahalalana an'Andriamanitra, zay mifototra tanteraka amin'ny fanambarantena zay ataon'Andriamanitra ihany zany. Zany hoe Andriamanitra tenany ihany no magnambara ny tenany. Ka eto zany, raha nanjaka izany fampianaran-diso tao amin'ny faritra Kolosia zany, hoe mahalala an'Andriamanitra araka ny fanambaran'ny Paoly entiny ambavaka eto, dia tsy resaka fahalalana ara-tsaina ihany ity, fa tena fahalalana iainana
any amin'ny testamenta taloha no anambaran'izay. Any amin'ny testamenta taloha raha milaza hoe mahalala an'Andriamanitra dia magnambara hoe manaiky an'Andriamanitra ho Andriamanitra velona ho tompony ary manoa azy, manaraka azy amin'ny fiainana rehetra. Zay no zavatra hita any amin'ny testamenta taloha. Ary zay no hitantsika hito raha mivavaky Paoly dia hoy izy hoe mangataka mba ho feno ny fahalalana ny sitrapon'Andriamanitra ianareo amin'ny fahendrena rehetra. Izany teny izany. Raha Paoly apôstôly magnambara io dia mahay testamenta taloha izy ao amin'ny Joba 7:20 2:20 dia nanazava izy misy resaka be dia be nambarany hoe aiza ny fahendrena, aiza ny fahalalana, zay fanontaniana zay napetrany. Be dia be ny zavatra niresahany fa hoe aiza no ahitana azy fa namehezany azy dia zao ny fahendrena dia tsy hafa fa ny fahatahorana an'Andriamanitra, ary ny fahalalana dia tsy hafa fa ny fialana amin'ny ratsy. Tena zavatra iainana pratika eo amin'ny fiainana zany no tian'ny Paoly amin'izany. Ary io ihany no entina andresina ny fampianaran-diso tamin'izay fotoana izay iny fa naminy zao fotoana misy atsika izao. Nambarany ihany koa fa mivavaka izy mba ho feno fahazavan-tsaina ny olona. Ary ambaran'ity Kolosiana ity fa nanambara ny fiainan'ireto kristianina reto izy dia hoy izy hoe taloha reo tany amin'ny maizina fa ianareo ankehitriny dia efa nalana amin'ny maizina, nafindra mazava lehibe, miaina ao anatin'ny fahazavana. Mazava loatra fa raha mbola tao anatin'ny maizina ny olona tsy hainy na ny lalana hombany, tsy fantany na hivarinankady izy na inona zavatra mety hamono azy ao, tsy fantany. Fa eto mazava tsara fa rehefa tratry ny fahazavan-tsaina zay avy amin'ny fitarian'ny fanahy masina fanambaran-tenin'Andriamanitra izy dia mazava loatra fa hainy misy fantina zay tsara rehetra. Ao amin'ny testamenta taloha dia zao ny zavatra hita tamin'ny Abrahama raha nanambaranany amin'ity hoe fahalalana an'Andriamanitra ihany dia hozy Andriamanitra tamin'ny Abrahama araka ny Genesis 7:1. Izaho no Jehova Andriamanitra ao izy Jehova Andriamanitra taminy koa dia mandehana eo anatrehako ianao ary miala amin'izay ratsy rehetra. Mandehana eo anatrehako ianao. Zay ilay fiainan'ny olona mahalala an'Andriamanitra. Ka ny vavaka zay nentin'ny Paoly eto ry havako dia tsy resaka ara-tsaina ihany fa tena etika, fitondrantena, miatra amin'ny fiainana, ary zay no aresena ny fampianaran-diso samihafa. Ry havako, anao zay miendro ten'Andriamanitra izao. Ny vavaka zay tian'i Jesosy ho tonga, tian'ny Paoly apôstôly ho tonga ho antsika, ary zao vavaka zay tiana hampitahina amintsika zao dia ny hananantsika tanteraka ilay fahalalana an'Andriamanitra. Fa izay mahalala an'Andriamanitra dia manana fanapahan-kevitra amin'ny fanarahana azy. Zay no zavatra misy. Fa izao ny fahalalana an'Andriamanitra dia tsy mba fantatsika olombelo. Raha tsy Andriamanitra no manambara tena tsy fantatra zany, ary zay no antony tenena n'Andriamanitra, ny tenenan Jesosy mazava tsara, aniraka ny fanahy masina izy eto amin'izao tontolo izao, anambara ny marina rehetra, ampahafantatra izany. Ka io ilay tenenan'ny Paoly hoe mangataka aho ho fenona fahendrena, fahazavan-tsaina ianareo, fahalalana n'Andriamanitra amin'ny fanahy, fanambarany tena n'Andriamanitra zay ambarany ny alalan'izany fanahy n'Andriamanitra. Fanomezana avy amin'Andriamanitra daholo zany. Rehefa mahalala n'Andriamanitra ny olona dia mahalala ny sitrapony koa ka miaina amin'izany. Io no tian'Andriamanitra, tian'i Jesosy tafapaka ao amintsika. Fa tena fiainantsika zany ilay fahalalana eto fa tsy tena fahalalana ara-tsaina, marani-tsaina isika kristianina amin'izao. Indrindra fa ny tanora zany marani-tsaina amin'ny fahalalana. Kristianina be dia be nao notanenao hoe inona ny didy zay vambara ao. Raha vantana apetraka ny fanontanianao dia hoe inona ny didy fahenina, hainy ny vantana, aza mijangajanga. Fa ahoana ny zavatra misy? Hainy ve manatanteraka izany? Hainy ve manatanteraka zay takena amin'izany? Ka ireny fahalalana rehetrarehetra reny, fahalalana an'Andriamanitra, fahalalana ny sitrapony dia mitarika ny olona ho amin'ny fanoavana ny sitrapon'Andriamanitra. Raha toy izantsika tantaran'ny Paoly teo izao ny zava-nisy. Paoly rehefa nilaza hoe iza manao tompoko, zaho ilay Jesosy anjehinao, dia nisy teny nambaran'i Jesosy taminazy. Manomboka izao mandehana ianao fa misy asa hampanaoviko anao. Rehefa mahalala an'Andriamanitra ny olona dia tsy avela n'Andriamanitra hipetra-potsiny fa ampiasainy. Ampiasainy, zay no asa hampanaoviny. Ary zay no hitantsika amin'ny dingana faharoa eto amin'ny vavaka zay nentin'ny Paoly. Raha ny vavaka Paoly dia zao
nangataka izy mba hanana hery hanaovana ny sitrapon'Andriamanitra ny kristianina. Fantatry Paoly tsara fa tsy hain'olo zany mavesatra amin'olona, fa raha ny fikendren'ny vavaka eto dia ho izy hoe mba hiaina mendrika ny tompo ianareo. Zay ny zavatra tena fikendrena ty, hiaina mendrika ny tompo ianareo. Ny zavatra misy moa dia zao ambarany tsara amin'ny bokin'ny Kolosianina izany, fa raha manambarany amin'ny olona zay avy tamin'ny fahajentelisana niditra amin'ny fiainana kristianina izy, ambarany mazava tsara ilay firaisana atongavana ao amin'i Jesosy Kristy, ilay fivampiainana atongavana ao. Tany sainy be dia be hoe ianareo tany aloha dia zao toetranareo. Taloha reo dia niaina tamin'ny fijangajangana, fahatezerana, lolompo, tsy fitiavana, fitanisana marobe nataony. Fa taloha ianareo tamin'izay. Fa amin'izao ianareo fa zanaka ny mazava. Ka rehefa zanaka ny mazava zay dia mba hiaina mendrika ny tompo ianareo. Misy zavatra takiny ao dia ny hitomboana amin'ny fiainana ara-panahy. Ka izany fitomboana izany dia miseho amin'ny fanompoantsika n'Andriamanitra. Miseho amin'ny fanompoantsika ny Jesosy zany. Ny fanompoana n'Andriamanitra moa dia tsy hafa fa valin-tenintsika noho ny fahalalantsika ilay sitrapon'Andriamanitra teo ihany. Io ilay fanompoana zay atao hoe. Ary rehefa manao fanompoana isika, ary arantsika mafantatsika kristianina rehetra zay mpanaraka ny Kristy, rehefa manao ity fanompoana ity isika dia zavatra misy aloha mafy izy ity. Mampieritreritra ihany. Fa Jesosy rehefa manambarany amin'ny fagnarahana azy dia tsy mitovy amin'ny fomba fiainana zay ataon'ny fivavahana ankehitriny, zay mampanantena zavatra ranofo eto an-tany, fiadanana ranofo eto an-tany. Ka ilazana hoe rehefa magnaraka Jesosy aho dia ho feno fiadanana, feno fifaliana amin'ny fiainako rehetra, ho tahaka izao ny fiainana rehetra. Rehefa magnaraka Jesosy anao dia tsisy zavatra nahirana anao. Zay zavatra zay tegna miseho amin'izao fotoana izao miresaka fampianaran-Jesosy tsika teto amin'izay tany Kolosia. Amin'izao fotoana izao be dia be ny mampanantena zavatra ny tany amin'ny fanompoana zay tanterahina eto amin'izao tontolo izao. Samy fiadanana eto an-tany izany no mampanantenainy, hindrainy eo. Fa Jesosy nahagaga fa izy tsy mba milaza eo. Fa raha milaza izy hoe manakory ny olona tokony ho mpianatra, mpanaraka ahy, dia izao raha te ho mpianatra ianareo, ireto ny zavatra atao. Handany tena nareo, tondra ny azo fijaliana ka hanaraka ahy. Ary zay ny voatsindra mivavaka nataon'ny Paoly aketo. Mazava ilay vavaka nataon'ny Paoly dia zao hoe mba ho feno hery amin'ny faharetana sy ny fiaretana ianareo. Satria zay zavatra hita, tsy maintsy ho isy zany hazo fijaliana ho entinao. Tsy maintsy ho isy zany fahoriana be ny fanenjehana. Mety ho isy aby zany, afa ny ampanantenainy Jesosy, afa ny tenenany tamin'ny mpianatra izany. Ka iteneny eto amin'izao tontolo izao, ahitanareo fahoriana eto amin'izao tontolo izao. Zay ny anaovana vavaka mazava tsara eto hoe mba hanana hery amin'ny faharetana, hiatrehana ho amin'ny fiaretana ianareo rehetra. Ty dia ny azoanao manatrika ny fiainana eo amin'izao tontolo izao. Tanao fa mefa matotra amin'ny fahalalana ny sitrapon'Andriamanitra izany. Be dia be tsika mety velom-panontaniana rehefa misy zavatra miatra amin'ny fiainantsika, raha misy fahoriana miatra amin'ny fiainantsika, dia hoe mety mametraka fa ahoana ity, mba sitrapon'Andriamanitra ve izao zavatra izao. Zay matetika mipetraka fanontaniana, sitrapon'Andriamanitra ve izao, zao ve nataon'Andriamanitra ahy. Fa hoy Paoly amin'ny Korintianina dia hoy izy hoe Andriamanitra tsy hamela zay tsy zaka anareo hihatra aminareo. Ka raha misy fakapanahy avelan'Andriamanitra hihatra amin'ny olona, na fahoriana na inona izany, zay zaka anareo ihany no hihatra aminareo. Ary zay fahalalanao zany sitrapon'Andriamanitra izany hanananao faharetana ao amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Mazava indrindra dia zao, ilay fanahy masina teo dia tsy ny manambara an'Andriamanitra ihany no asa ataony. Fa ny asan'ny fanahy masina dia mampahery ny olona amin'ny fanompoana zay ataony. Asa zay ataon'ny fanahy masina zany mampahery zany. Hanana ny olona fahasahiana, asa zay ataon'ny fanahy masina izany. Fa tsaroana eto ny mpianatra, na dia nianatra nandritra ny 3 taona sy sasany. Fa nerasera niaraka tamin'i Jesosy tamin'izay fotoana izay. Rehefa maty Jesosy dia tahotra ny namen'ny fiainany tao amin'ny efitrano. Satria mbola tsy nandray ny fanahy masina izy rehetra. Natahotra. Ary rehefa feno tahotra izy dia hoy Jesosy hoe hahazo hery ianareo amin'ny latsan'ny fanahy masina aminareo. Ka rehefa tonga izany fanahy masina zany tamin'ny andro Pentekosty, io nanitatsika tamin'ireo mpianatra. Tsy azo ny rahonana intsony
sahy nitory filazantsara nkarihary nanampiditra mponja impiry aza tsy mba nilefitra satria tao ilay fanahin'Andriamanitra zay nampahery nananana ny asa. Ary izany indrindra no angatahana mivavaka ty ho anao ry havako. Izany dia omen'Andriamanitra koa izany. Omen'Andriamanitra izany hery izany. Mazava loatra fa raha nao kristianina vita batisa teo nandraisanao izany fanahy izany. Tsy fanahy hosa io fa fanahy mahery. Ary zao koa nambaran'i Paoly. Raha vao mandray ny fanan'Andriamanitra ny olona ka nahazo izany hery hanaovana ny sitrapon'Andriamanitra izany, eo ilay iboahany asa tsara zay tanisain'i Paoly eketo. Raha mitanisa izy amin'ny Galatianao ambarany. Galatiana 5:22 dia ambarany mazava tsara fa ny asan'ny fanahy dia ireto: fitiavana, fiadanana, fifaliana, zavatra maro samihafa tanisainy manaraka ao. Tsisy lalàna manohitra izany hoy Paoly apôstôly. Tsisy lalàna manohitra izany. Asan'ny fanahy zay mifanaraka tsara amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Satria io tenenan'i Paoly mazava tsara hoe ny fanahy mafantatra ny sitrapon'Andriamanitra. Raha isan'ny fanahy izany mitoetra ao anatin'ny olona, afaka manao asa tsara izy. Hitantsika tsara fa ny fandrify aminay dia ny fanevantsika amin'ity fankalazana fahafolo taonany ZDFLM ty zany. Ka io no vavaka zay natao mba azahoana hery anao zany sitrapon'Andriamanitra izany zay tsy haintsika nefa hain'Andriamanitra noho ny fanomezany rehetra zao. Miasa Andriamanitra. Vavaka lehibe zay nataon'i Paoly. Vavaka ho anao koa izany ary tian'Andriamanitra ho tafapaka aminao izany. Fahatelo farany amin'ny vavaka zay nataon'i Paoly, zay entitsika mihezantsika zay voalaza rehetra teo ary nangoniny akao aby ilay hevitra tegnambara amin'ny voalohany sy faharoa teo dia zao: ny vavaka Paoly mba hanana fifaliana sy fisaorana ny kristianina. Zay ilay vavaka zay nataon'ny farany. Eto zao ny zavatra hita: tsy azo adonona zay nataon'Andriamanitra. Zay ny hitantsika mitapany farany. Tsy azo adonona zay rehetra nataon'Andriamanitra. Ino asa nataon'i Jesosy zany? Araka zay notanisain'i Paoly tamin'ny vavaka teo. Ino ilay asa zay efa nataon'i Jesosy? Dia misy fanafahanao. Ary ty fanafahana ity, raha jerena amin'ilay teny fototra ilay teny tao dia zao: mitovy amin'ny fanafahana andevo. Nafahana ny olona anankiray. Andevo izy dia nisy fomba nanafahana azy tao. Na novidiana izy tao, na nisolo-toerana azy tao ilay olona nanafaka azy. Dia izay zavatra zay no entin'i Paoly koa ampitana ito, manambara ny asa zay nataon'i Jesosy tamintsika. Andevo isika. Andevo ny fahafatesana noho ny fahotana zay tao anatin'ny fiainantsika rehetra. Andevo isika tafasaraka tamin'Andriamanitra. Fa izao dia efa nampiombon'Andriamanitra indray nohony amin'ny zanany, nohony amin'ny Jesosy Kristy zay maty teo amin'ny hazo fijaliana. Io nentiny nampihavana antsika tamin'ny rainy. Io nentiny nitsarana antsika. Io nentiny mitondra antsika tsirairay avy. Ka raha nitsanga tamin'ny maty Jesosy dia nambarany mazava tsara: fiadanana ao anareo. Ary zany mazava fanafahana nitrosa mpahotantsika, satria ho izy ny fahotanareo. Ny fahafatesana no karamany fahotana. Natrehin Jesosy nanatsika hatramin'ny fahafatesana izy. Ka izany teny izany no nambarany Jesosy eto. Ka io tokony tsy ho adegnontsika kristianina rehetra hoe nafahany atsika. Olona novidiny tamin'ny rany sarobidy atsika. Nanatrehany fijaliana mafy teo amin'ny hazo fijaliana isika. Ka izany rehetra izany tsy tokony ho adigno fa fanomezana lehibe avy amin'Andriamanitra ray ny amin'ity Jesosy Kristy ilay zanany nomeny atsika ity. Ary io nambarany Paoly mazava tsara ato fa misy ny fanambarana hoe efa nampiombonina amin'ny Kristy ianareo, efa niara-maty tamin'ny Kristy ianareo, ary efa niara-natsangana tamin'ny Kristy ianareo, ka ny fiainanareo dia miafina ao amin'ny Kristy Jesosy. Miafina ao ny fiainanareo, miafina ao amin'ny Kristy Jesosy araka izay voambara eto. Ary izany nananana fifaliana na dia ao anatin'ny fahoriana azy, zany nananana fahoriana fifaliana na dia ao anatin'izay zavatra sarotra azy, fa rehefa ao ilay Andriamanitra, ao ny zava-dehibe fahafantaranao fanafahana zay nataon'Andriamanitra eto, fahafantaranao fa miaraka aminao Jesosy, dia io ilay fifaliana lehibe. Ka amin'izay fotoana izay dia tsaroantsika araka ny teny faneva dia hoe aoka antsika ifampandinika, mpandroso ny fitiavana sy ny asa tsara araka ny voalazan'ny Hebreo any,
ka ilay fitiavana ao amintsika kristianina arak'izao fambaran'ny paoly apôstôly dia zao fitiavana io avy amin'ny fitiavan'andriamanitra atsika ihany atsika tia satria andriamanitra efa nitiantsika taloha tamin'ny alalan'ino jesosy zay efa nividy atsika tamin'ny rany araka izay voalaza eto ka rehefa nividiny tamin'ny rany isika niombona tao amin'ny kristy ho izy hoe miaraka amin'ny kristy ianao sainy ny zavatra any ambony kolosiana toko 7 ao anambaran'izany rehefa nampiarahana any kristy ianao miray any kristy ianao sainy ny zavatra any ambony fa tsy ny zavatra eto an-tany any amin'ny toerany kristy satria efa miafina ao amin'ny kristy ny fiainanao ary izany no miteraka fifaliana sy fisaorana an'andriamanitra izany vavaka zay nentiny paoly zany no hitantsika amin'izao tenin'andriamanitra hafatra lehibe ho antsika zany ry havako ilaintsika ny fahalalana an'andriamanitra voalohany indrindra za omeny amin'ny alalany fanomezany amin'ny fanahy ilaintsika ny manana hery anatrehantsika ny fiainana maha kristianina atsika eto amin'izao tontolo izao mbola ny fanahy masina ihany omeny amin'izany ary zany dia tsy hafa fa ny fifikirantsika amin'ny famonjena zay efa nataon'i jesosy teo amin'ny hazo fijaliana na dia sarotra aza zay atrentsika manana fifaliana manana fisaorana an'andriamanitra atsika tsirairay avy favaka atsika saoranay ianao andriamanitra no ny fahatanterahany fanambaran'ny afatrao saoranay ianao indrindra fa nitondranao ny fahotanay teo amin'ny hazo fijaliana nanafahanao anay teo amin'ny ratsy rehetra irinay tokoa ny fananao masina hitarika anay amin'ny fahalalana hananany faharetana hananany fisaorana sy fifaliana amin'ny fiainanay maha kristianina anay ny anaran'i jesosy ingatanay izany amen.
Mari sebulan zukni fanasa atau berarti. Mandis sebulan zukni, sebulan nasran, sebulan jauh, zalim sejuknya. Ary aoka isika ifampandinika hampandroso ny fitiava sy ny asa tsara.
Beautiful
Você
nanteny iza asamy araina fa mandeha nanteny iza Mandirica Apando sundusu Vizentana Saragu Hatamarirai Kisika itu ribeni na tifangasiya Visaninu pianaci Kristi na tilalasiya Visaninu pianaci Kristi Mandirica Apando sundusu Vizentana Saragu Mandirica Apando sundusu Vizentana Saragu Kanadia kely indrindra aza no niandohanao dia ho lehibe indrindra no hiafaranao. Joba toko fahavalo ny andinin'ny fahafito. Radio Teny Fiainana FM 91.2. Hita ianao anie Jehova ka hiaro anao, ampamirapiratra ny tavany aminao anie Jehova ka hamindra fo aminao, anandratra ny tavany aminao anie Jehova ka hanome anao fiadanana. Amen. Numeri toko fahaenina andininy fahaefatra amby roapolo hatramin'ny fahaenina amby roapolo. L'Éternel te bénisse et te garde. L'Éternel fasse lever la lumière de sa face sur toi et use de grâce envers toi. L'Éternel lève sa face sur toi et te donne la paix. Amen. Nombre chapitre 6, versets 24 à 26. May the Lord bless you and take care of you. May the Lord be kind and gracious to you. May the Lord look on you with favor and give you peace. Amen. Number chapter 6, verse 24 to 26.
misaotra anao re mihaino radio teny fiainana anako. eny re bebe a raisitsika amin'ny marodrefy raika amin'ny 7 teboka 2 megahertz zany a. misaotra ary